Ny Tilikambo Fiangonana Rosiana. Jereo ny fomba niakarana ny mpandringana. Miditra amin' ny tohatra isika. Eto dia misy fidirana hafahafa. Amin' ny maha varavarankele azy dia ambany ny toerana misy azy, amin' ny maha varavarana azy dia kele ny habeny. Mila miondrika mafy ianao mba hahafahanao miditra ao. Ity ny tohatra mankany ambony. Ny rindrina amin' ny lafiny iray dia vita amin' ny vato, amin' ny lafiny hafa kosa dia vita amin' ny biriky. Mikakely ny tohatra izahay ary tonga amin' ny rihana faharoa amin' ny tilikambo. Ity no lalana eto. Mba hahafahanao miakatra ambony dia mila mivoaka avy amin' ny tilikambo mankany amin' ny tafo ary miditra indray amin' ny varavarana hafa. Ary amin' izay vao afaka mandalo amin' ny toerana eo ambanin' ny tilikambo. Izany hoe aloha dia mila miakatra amin' ny tohatra, eto no ahitana azy. Avy eo dia mivoaka amin' ny tafo ary miditra indray ao amin' ny tilikambo amin' ny lalana hafa. Tsy nisy io lavaka io teo aloha. Nianjera ny tafo. Misy porofo fa niala ny biriky tamin'ny fanorenana. Izany hoe ao anatin'ny tilikambo dia misy efitrano manokana tsy fantatra ny tanjona. Nanjary zava-dehibe loatra izy ka tsy maintsy nanao lalana sy fiakarana tsy mety. Fa tsy toy ny tohatra mahazatra mankany ambony. Angamba ity dia kameran'ny fanampiny ho an'ny rezonansa akostika?